Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao latsinainy hatramin'ny sabotsy. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabarantsika rehetra ny tokantrano amin'izao any talata faefatra ambin'ny folo ny volana janoary izao. Asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany ireto avy hatrany ary ny lohatenim-baovao. Toeram-pianarana sy sekolim-panjakana maromaro no nampiato ny fampianarany noho ny fitakiana ny anjaravolan'ny mpampianatra sy ny mpandraharaha. Nijery ireo faritra misy mpivarotra amoron-dalana teny tsara lalàna sy ny mandinina ny polisy avy amin'ny komisaria ny boriboritany voalohany nanentana ireo mpivarotra ary nampiomana azy ireo mba hiala. Trangam-piarahamonina ny Antsirabe lehilahy iray no voarohiroho naka volamena izay milanja 720 sy 700 grama. Hitarina ho an'ny zotra rehetra mitrandraka ireo faritra ivelona Antananarivo renivohitra kosa ny fametrahana ny GPS amin'ireo fiara fitateram-bahoaka. Any ivelany toy ny fianjeran'ny boina ukrainiana izay nafatesan'olona anjato mahery nanokatra fanadihadiana ary izy ireo izay nilaza fa efa misy olona samborina amin'izao fotoana izao. Anisan'ireo statioam-baovao arahanao atao anatin'ny logité izany andao arahana vetrany ao anatin'ny alaune. Mialohan'ny anarahantsika ireny vaovao ireny dia nametraka fitoriana teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny filohan'ny antenimieran-dola tamin'ity androany ity fitoriana izay milaza fa misy ny tsy fahatombanana hita taratra tamin'ny fanatanterahana ilay fanapahan-kevitra no raisiny HCC mikasika ireo didy itsy volana izay nosoniavy ny filoham-pirenena nandray ny fotoana nanomezana azy fahefana hanao lalàna tamin'ny taona 2012 izany hoe tamin'ny fotoana tsy nampisy ny antenimieram-pirenena voalaza fa tokony ampandalovina sy ankatoavina eo anivon'ny antenimera rotota ny didy itsy volana mandritra ny fotoam-pivoriana ara-potoana faharoany ireo parlemanta farany teo saingy tsy tanteraka izany noho izany dia manamelika io fanjikan-dalàna io araka izany antenimieran-dolona. Vaovao eo amin'ny fampianarana kosa indray mbola manakorotana ny tontolon'ny fampianarana hatramin'izao fotoana izao ilay raharaha resaka panegarnia na 5 sy 9 ariary. Toeram-pianarana sy sekolim-panjakana maromaro no nampiato ny fampianarana noho ny fitakiana io anjaravolan'ny mpampianatra sy ny mpandraharaha io isan'izany teny amin'ny CEG Analamahitsy sy ny LTP Alarby izay notsidihany Andrilalena Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. CEG Analamahitsy eto ambadiky ny kianjana Tsonjombe midy vavady miteny ho azy ny soratra hoe CEG Analamahitsy en grève. Vao tafiditra vavady dia indreo mpianatra rehetra milalao eraky ny tokotany fa tsy mianatra. Antony mivory ato amin'ny tranomboky ireo mpampianatra sy mpandraharaha. Toy ny fivorian'izy ireo ny zoma lasa teo dia napakevitra ireo mpampianatra sy mpandraharaha fa ato ny fampianarana nomboka androany. Ka miankina ny fivoaran'ny toe-draharaha ny fehim-potoana anaovana izany mba ho fangatahana ny fisitrahana ny 5,9 ariary izay natolotry ny filoham-pirenena sy mba ho fanafanganana ny fandraisana ny vacation CEPE sy BEPC tamin'ny taona 17 sy 18 sy 20. Araraka ny tatitra avy tamin'izy ireo. Tsy voakasika izao kosa ireo mpampianatra framina. Tetsan-dany dia nanome malalaka ireo mpampianatra hanao fivoriana aloha ny talentsekoly fa nanankina ny fanapahan-kevitra ampianatra na tsy amin'ireo mpampianatra. No maria ny talentsekoly teto fa noho ny fandalovan'ireo mpianatra ny lycée teknika Alarby izay namoaka mpianatra tamin'ny lycée Analamahitsy no antony nanakatona ny vavady. Ny mpianatra ny LTP Alarby izay mivezivezy eraky ny tokotanin-tsekoly ankoatra ireo izay nivoaka ny faritra ny sekoly.
mbola mivory ihany koa ireo mpampianatra nandinika ny tokony sy ho toy ny fitakian'izy ireo ny anjara-pane garni ana 10,000 sy 4,000 ariary. Vaingam-bolamena milanja 1 kilao sy 13 sy 700 grama no nampitondraina ilay mpiasa ho tefena avadika firavaka. Rehefa tonga tao amin'ny atelier nefa dia navelany tao ny 1 kilao sy 17 grama ary nentina nitsoaka kosa ny 770 sy 700 grama. Tany Antsirabe io no nitranga ny fiandohandohan'ny volana janoary iny. Rehefa nandeha moa zany ny asa pikarona izay nataonay tamin'ny alalan'ny informateur-anay sy ny bijouterie teto Antsirabe dia tamin'ny alakamisy nefa nisy kivarotra aloha zany tapany kely eo amin'ny 10 grama latsaka eo. Taorian'ny fitarenana izay nataon'ny tompon'ny volamena dia nanao fikarohana avy hatrany ny polisy tany Antsirabe. Tratra tany amin'ny tranon'ny Zodany ilay lehilahy voaroroy ary tratra niaraka tamin'ny tao koa ireo volamena nentina nitsoaka izay nataony tao anaty gon'ny sarbo. Le mpanao rasy ity zany rehefa nitondra ny tsoaka dia tsy mipetraka tao an-trano intsony fa lasa natoro teny amin'ny Zodany izay pasteur. Tsy niteneniny izy rehefa tonga tao amin'ilay trano hoe misy zavatra netiko nety fa natoro tao fotsiny izy. Nandeha moa fikirana azy dia voasambotra tetỳ amin'ny polisy izy. Dia teo le pasteur zany vao tonga saina hoe inona ary na voasambotra le rangahy iny. Dia teo izy vao niantso anay zany tamin'ny sabotsy hoe misy zavatra hafa mipetraka tao an-trano koa nety le zalahy voasambotra ninareo iny dia fa mba tonga vadianareo. Fivadiam-pitokisana nataon'ilay mpiasa amin'ny mpampiasa azy no nahavery ny volamena milanja 720 sy 700 grama izay mitety-bidy 720 tapitrisa ariary. Efa naverina tamin'ny tompony ireo volamena ireo. Tsara lalàna. Misy amin'ireto mpivarotra amoron-dalana ireto no milaza fa 10 taona no efa tety. Gojagoja tokantrano, fitaovana fampiasa ao an-dakozia, kilalao sy ny maro hafa. Sombiny amin'ny entana amidy ety amoron-dalana ka amin'ny tranombarotra ny karana manodidina ety ihany no miantoka izany ireo mpivarotra. Zany tsy mahasoanay daholo izay namindanay tany Modrin zay nafindrana tany amin'ny petite vitesse. Ety mihitsy makalalaka ny olona zany satria ny olona mondro mangazay dia ny ambo mangazay mba anay. Tamin'ity herinandro ity nijery ireo faritra misy mpivarotra amoron-dalana toy ny Tsara lalàna sy ny manodidina ny polisy avy amin'ny komisariat ny boriboritany voalohany eny Analakely. Nanentana ireo mpivarotra ary mampiomana azy ireo hiala. Hetsika tafiditra ao anatin'ny fanabeazana ny mpampiasa lalana ao anaty fanarahan-dalàna. Eo ihany koa ny fanalefahana ny fitohanan'ny fifamoivoizana sy ahafahan'ny mpandeha an-tongotra mandeha amin'ny trottoir. Ato Analakely zao le vao midina avany ambony avany zao dia le manitsy ato ampovoany ato dia le ampovoany nefa le mpivarotra be dia be dia tsy maintsy miandry izay sitrapolo le mpivarotra dia misy ara izay rehefa nanitsaka etan'olona dia manolo. Le mampatonga le mpivarotra amoron-dalana tsy mety afaka aloha araka ny hevitra dia satria menjady loatra zany le fantrana eto amin'ny firenena ny orinasa ahafahana miasa tsy dia hoe misy na dia 50,000 raha dia efa azo ahodikodina dia efa lasa ny olona mivarotra. Manoro ny mpivarotra anatona ny komuna ny polisy ahafantaran'izy ireo ny toerana tokony ametrahana azy ireo. Aorian'ny fanentanana kosa dia iroso anala ireo mpivarotra ny polisy amin'ny herinandro raha toa ka mbola mahita mpivarotra amoron-dalana eny amin'ny faritra Analakely sy ny manodidina. Nao anaraka dokam-barotra vitsy verina noho ny vaovao aorian'izay. Toizantsika ny vaovao rehefa avy nanaraka ireny dokam-barotra vitsy manaraka ireny. Mahazo carte de remise amina assurance, mahazo remise batterie na pneu 2,000 ariary isan'andro aloha hitarina ho an'ny zotra rehetra mitrajaka ireo faritra ivelana Antananarivo renivohitra ny fametrahana GPS amin'ireo fiara fitateram-bahoaka naomby ny tetikasa
taratra natao tato anatin'ireo volana farany namarana ny taona 2012 teo tsy hijanona fotsiny ho an'ny zotra dia intsony. Araka izany ny fanapariana izay fomba fanarandia ny fiara izay araka ity vaovao izay entiny Rindra Tahiry sy Anja Rakotonorainy ity. Ankoatra ny zotra D mampitohy an'ny vato an'Antananarivo dia efa miditra ho isandreo nanaiky ampiasa ny GPS ihany koa ny zotra miazo an'ny vodivodiny, ny G sy ny ansabotsy-lamehana ny zotra H. Taxi be mahiriny 10 amin'izao fotoana no liana amin'izay tolotra izay. Tetikasa izay nataon'ny ministera ny fitaterana mba hanatsarana ny famezivezeny. Zany eo androany zany izay olona mampiasa an'ilay GPS dia mahazo tombontsoa satria mahazo carte de remise izy amin'ny assurance, amin'ny afidanana batterie na pneu zany amina tolotra maromaro izay ilaina amin'ny fampiasana an'ilay fiarana. Dia amin'izay fotoana izay dia tonga dia izay tolotra amenazy izay dia mahafaka tanteraka ilay vidin'ilay GPS. Ilay GPS zany dia 2000 ariary isan'andro. 2000 ariary zany raha jerentsika ny bus anankiray dia manao 4 voyage. Zany hoe client anankiray ao anatina voyage iray zany no vidin'ilay GPS. Satria raha manao 4 voyage izy 500 ariary ny frais, ça fait 2000 ariary zany 4 voyage 2000 ariary ny vidiny. Ireo kooperativa rehetra mivondrona ao anatin'ny UCTS no isany tena noresena lahatra tamin'ny tombotsoa entony izay fitaovana fanarahandia izay. Raha ny fanzavan'ireo tompona andraikitra misahana ny fanaran'ireo fiara ireo dia niena be ny fiverenana an-dalana. Nataon'ireo taxi be nandritra ny fampiasana ny GPS. Hita aloha fa miharesy lahatra ny tompon'ny fiara satria ny tompon'ny fiara mahasombotsoa voalohany hoe mazava tsara ny vola miditra satria afaka pofonao anatin'ilay GPS hoe ohatrina marina ny recette journalier dia ao anatin'ilay GPS koa izay ohatriny manao fitezana ratsaina angamba ny tenenana an'izany hoe isaky ny mitady anao fandikan-dalàna ilay mpitatitra dia miantso izay hoe sao dia ela loatra fa maninona mijanona amin'ny toeram-piantsonana ela loatra mba tsy hatongavana ny mifanasazina hoe miala teo na miditra fourrière zany dia indrindra ho an'ny fandriam-pahaleman'ny tsika mpanjifa ny zotra fitateram-bahoaka zany. Isan'ny tanjo ministera ny fitaterana ao anatin'ity tetikasa GPS ho an'ny fiara fitateram-bahoaka ity ny anitarana izany hatramin'ireo fiara manao ny zotra vaventy ireo mampiasa ny lalam-pirenena mampifandray ireo faritra manerana nosy. Ny GPS izay raha ny fanazavana hatrany dia isandreo mampiena ny trangana loza ny mpifamoivoizana eny an-dalana. Ankalaza ny fahazatoana ny mandritra ity taona 2012 ity ny tranobe ny varotra sy ny indostria araka ny fantatra isan'ny manampy ny tanora amin'ny fanatanterahana ny tetikasa ny tranobe ny varotra sy ny indostria ary ihany koa manosika ireo orinasa tsy ara-dalàna mba hiditra amin'ny ara-dalàna araka ity vaovao izay entiny Rodin no Menjanary sy Anja Rakotonorainy ity. Maro ireo tanora manana tetikasa eto Madagasikara. Isan'ny sakana ho azy ireo anefa ny famatsim-bola hoentina manatanteraka izany. Isan'ny asa ataon'ny tranobe ny varotra sy indostria izany manome fanampiana ireo orinasa madinika sy orinasa lehibe ara-dalàna sy manosika ireo tsy ara-dalàna mba hiditra eo amin'ny sehatry ny ara-dalàna. Manome tohany izay mba mampiroborobo ny asa mandraran'ireo orinasa sy sehatra tsy miankinareo. Io zany tsy mifidy fa voasahanao daholo na orinasa tena madinika na orinasa izay vaventy indrindra. Misy karazany maro izy io, misy accompagnement ho amin'ny démarche international na koa arany antsoatery exportateur fa mitady mpiara-miasa ny ivelany dia izay zany misy tohana misy service omena andry zareo ao anatin'izay. Nandritra izay, zato taona izay tetikasa sy orinasa maro no efa nomeny ny tranobe ny varotra sy ny indostria fanampiana. Nanapa-kevitra izy ireo fa ho tanterahana mandritra ity taona 2012 ity ny fankalazana ny fahazatoana izay ahitana hetsika maro sy fanokanana sekoly ihany koa. Misy aloha zany misy ny azaraina mongezabe izy. Misy ny événement izay atao ao fanamarina izay. Misy ny événement économique izay mifandraika amin'ny asa consommation.
mbola ito ny fanampiana ny indostria sy ny trano malagasy ho iatra ny tale jeneraly ny tranobe nivarotra sy ny indostria androany nandritra ny fanambarana ny fankalazana ny fahazatotaonan'izy ireo. Na be resaka tao kosa ny rarahany Tsiombe, resaka izay sokajian'ny solombavambahoaka voavidy tany an-toerana ho fanenjehana azy manokana. Tsy nanan-kevitra ny amala izany anefa i Masy Golamali saingy nanaiky ny tafatafa tamin'ny Andry Lalaina Andriamasy Stefan Rakotomalala ary misy Sara Zafinjatofo tamin'ity androany ity. Taoriny fanaratsiana ny solombavambahoaka voavidy tany amin'ny distrikt an Tsiombe, Masy Golamali ho nampifidy zaza tsy ampy-taona tamin'ny fidana kominaly farany teo dia toetrano ny fandotona azy. Isan'izany ny filazana azy nondokodina amin'ny volan'ny CLD na fanampiana ho andreo komina ho amin'ny fampandrosoana. Raha mieritreritra fotsiny le olana namoaka an'le izy tokony atsapa fa ny député dia tsy mpikirakira vola. Zay tsy mpanatanteraka. Ny ataon'ny député ao anatin'ny CLD dia mamola vola n'le projet ny asa tokony atao. Miaraka amin'ny commission an'ireo maire reo ny ben'ny tanàna ao anatin'ny commune sivy. Dia rehefa vita iny asa iny famolavolana n'iny asa iny dia mandeha amin'izay ny asa ny sasany resaka teknika amin'izay zany sy ny resaka vola iny efa tsy anatin'ny intsony ny député. Dia gagako hoe nandany vola ny solombavambahoaka. Misy programme an'asa, misy nefa vita ary za mino fa tsy ho voarain'ireo nanatanteraka ny asa ny volany raha tsy vita sonian'le ben'ny tanàna nanaovana an'le asa. Misy dikan'izany. Resaka FDL ndray mbola tsy nandalo, mbola tsy henoko mihitsy hoe nahazo FDL zany Tsiombe. Fa ny fond spécial zay tany amin'ny primature tamin'izany fotoana zany no nahavitanay commune anankiroa le vaovao anisan'izany Obe Azomanga zay nanao zavatra io dia efa nahavitana bureau vaovao ary tsy député no mamoaka an'le vola fa mandeha any amin'le maire le vola dia le maire no mifidy an'le entreprise anao an'le asany. Nanambara ho tsy hipetra-potsiny ity solombavambahoaka ity fa hanohy hatrany ny fikatsahana izay ampandrosoan'ny distrikt ana voafidy azy. Mandra-piandry izany dia nitaona roa mpifidy ao tampon-tanàna Tsiombe ny solombavambahoaka Masy Golamali mba hivonona sy andeha hifidy ary hisafidy amin'ny fidanana kominaly izay nodidiny fitsarana dia amin'ny fanjakana Antolo ary Averina ato ato. Maro no mitsangana ho antoko mpanohitra tokony omena ny asina izy ireny hoy ny vondrona tamami nanazava ny filoha nasionaly ny ity vondrona ity fa azo sorohana tsara ny krizy politika amin'ny alalan'ny fihainoana ny mpanohitra sy ny fampandraisana anjara azy ireo amin'ny fampandrosoana. Krizy satria izay le pratika tsy mety hatramin'izay. Endraosana misy krizy. Matanjatanjaka ny hetsiky ny mpanohitra vao hoe andao amin'izay fanometanana. Izay no mahatonga anay nitaky an'izany azo nitaky an'izany hoe gouvernement d'ouverture zany. Manana didy ny mpanohitra tsy fahavalo-pirenena ny mpanohitra. Vaovao hafa kosa indray nanantanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany ny avy eo anivon'ny ORTM sy ny tetikasa tantara izay mampafantatra ny lanjan'ny tantara ny hosodoko eto Madagasikara. Ao anatin'izany dia isy ny fifaninanana manao sary hosodoko manomboka amin'ity volana janoary ity izay karakarainy izy ireo. Fampatsahivana ny sarin'ireo mpanjaka ny fandimby nisy teto Madagasikara taloha no lohahevitra amin'izany. Afaka mandray anjara avokoa ary na ny avy eto Antananarivo na avy any amin'ny faritra araka ity fanazavana entiny aina Rabarso sy Rivonirina Tekaleo ity. Fotoana mirinana indray ny lanjan'ny tantaran'ny hosodoko eto Madagasikara ity entsika izay ho tanterahina afaka fotoana fohy karakaran'ny ORTM sy tetikasa tantara ity. Izy fifananana sary hosodoko anerana ny faritra ka niona ny saran'ireo mpanjaka 45 teto Madagasikara. Ny fahafehezana ireo karazana loko sy ny fahaizana ny tantaran'ny Madagasikara no fipetra takina amin'izany. Mieritreritra zay fa fotoana zao eto Madagasikara ihany koa no amererana indray na anamafisana ny lanjan'ny hosodoko ary andiany voalohany ihany satria tantara amin'ny mpanjaka izay teto Madagasikara no eritreretinay fa anaovana fifaninana ho an'ireo mpanao sary hosodoko. Nisy ny mpanjaka teto efa fantatsitsika fa tena maro be koa ny mpanjaka teny mifaritra teny ivelany Antananarivo izay tsy nananana sary loatra
ary izay indrindra no nahasarika anay karakara zao projet tantara izao satria ny firenena tsy manana kolotsaina sy tsy manana tantarany dia ohatrany mandeha anjamany ihany. Natao hisarihana ny sain-drehetra no milanja ny kolotsaina ihany koa ity fifaninanana ity. Fa 80 taona nahazoana ny fahaleovantena isika malagasy amin'izao fotoana izao, anefa dia adino ny tantaran'i Madagasikara. Izy ihany koa fifaninanana fahaizana tantara araka izany. Ny antony izany dia ny hoe mba hahafantaran'ny tsika malagasy hoe iza sy iza daholo hoe ireo ray aman-dreny, ireo olona taloha, olona marobe zany hoe vitsivitsy no resantsika izay nahatoy izao amin'ity firenentsika ity. Isika moa izao tafiditra amin'ny faha-80 taona nahazoantsika ny fahaleovantena dia tsara hoe raha hoe ny zavatra tsy ny fohazana tao anatin'izay 80 taona izay marina fa nisy ny famohazana fa mba fandraisana anjara sy fanatevina ary fanabeazam-po izao ataon'ny fikambanana tantara izao. Dia ny antony hoe ny any amin'ny faritra koa, ny any eto Antananarivo sy ny amin'ny faritra rehetra, ireo mpanjaka nanana ny lazany izay nanana ny lazany teo amin'ny faritra tsirairay na hatonga ny firenentsika toy izao dia ireny no anisany hoe hovoizina atao anatin'ity fandaharana izy alefa amin'ny televizion. Fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena ity fifananana sary hosodoko sy fahaizana ny tantaran'i Madagasikara ity. Mba tsy hisian'ny fanadinoana izany dia tokony ho atevena ny fampianarana tantara, indrindra fa ny tantaran'ireo mpanjaka any amin'ny faritra. Isy ihany koa fampianarana sary ho any ankizy satria dia zavakanto mora tadidy izy ireny. Tanterahana ny alahady 20 janoary ho avy izao ny andiany fahafito amin'ny atletisme pour tous toy ny isan-taona dia andrina ny fahariana nosy ny fifaninanana sady fiaraha mihazakazaka afaka andray anjara amin'izany andray anjara amin'izany hatramin'ireo olon-tsotra tsy manana kara-pilalaovana manazava misimisy kokoa mikasika izay ary andry lalaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Tony isan-taona dia amin'ny fahariana nosy ny antotsana ny atletisme pour tous izay hetsika voalohan'ny fédération malagasy taranja atletisme iaraha amin'ny Oviva sy Mvola Telma. Mbola ho hitany avokoa ny alahady 20 janoary ho avy izao ao anatin'ny Oviva atletisme pour tous ny hazakazaka ho an'ny daholo be izay azo andritra andraisana anjara na olon-tsotra na fikambanana na orinasa na sekoly. Mbola isany koa ny relais interscolaire izany hoe fananana hazakazaka amin'ny fampitohy fananana sekoly ahitana mpianatra 12 mianadahy endasy enim-bavy miaraka. Fanampiavaka ity andiany fafito ny atletisme pour tous ity dia ny défi 30 minutes. Ny 30 minutes mihazakazaka izy eo aloha izay tombanana hoe 10 km latsaka io raha ohatra ka non licencié no eritreretinay andray anjara amin'io. Io zany dia manomboka koa eritreretana hoe hisintonana an'ireo atleta izay manana ny tanjakany ihany dia hiditra hoe licencié dia afaka miditra amin'ny club ka tsisy catégorie d'âge mihazakazaka eny olona rehetrarehetra. De toute façon zany raha ohatra ka eritreretina hiditra amin'ny club tsy ho ny vétéran sy milenay fa ny olona jeune. Mialoha sy aorian'ny fananana rehetra dia isan'ny fiarahamanao zomba. Azo loka ireo voalohany isaka sokajy ao anatina fananana. Azo loka fangasitrana koa ireo sekoly sy fikambanana ary orinasa na tonga mpifaninana maro. Dia iny ihany koa no hiampitatsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Iran toy ny fianjeran'ny Boeing Ukrainiana izay nafatesana olona 100 ny nanokatra fanadihadiana ary ny filoha Iraniana izay nilaza fa efa misy olona misambonina amin'izao fotoana izao izy ireo izay voalaza ho nisy fifandraisana tamin'ny miloza iny fanadihadiana. Nanokatra fanadihadiana ny filoha Iraniana taorian'ny fihetsiketsehana nataon'ireo Iraniana sasany izay tsy nankasitraka ny daroka misila nataon'ny Iran an'ilay Boeing Ukrainiana. Araka izany dia nindroso tamin'ny fisamborana ireo olona izay voalaza ho tompon'antoka tamin'ny fianjerany ny Boeing iny izy ireo. Tsy mbola fantatra hatreto ny isan'izy ireo. Nanamafy raha teo ny filoha Iraniana Hassan Rouhani fa tsy maintsy ho saziana ireo tompon'andraikitra nahatonga iny tsy fitandremana iny. Efa mandray an-tanana izany ny fitsarana. Izy ireo izay tokony anangana fitsarana manokana no ity raharaha ity izay miavaka misokatra ho an'ny firenena rehetra izany. Itsy ankilany miantso ny any Iran sy États-Unis ny voamery Europeana mba hitandrina hatrany. Raha araka ny vaovao eto am-pelantananay aloha dia tsara raha janona mihitsy ny sidiny Iran rehetra mandra-pivahan'ny olana.
Efa nisy manam-pahaizana manokana avy ao Kanada nalefa ny Teheran mba hanampy azy ireo hanao ny fanadiadiana. Any Frantsa kosa indray nanambara ny filoha frantsay Emmanuel Macron nandritra ny fihaonana an-tampony ireo firenena mpikambana ao amin'ny G5 Sahel fa hanolotra miaramila misa 20 hanampy azy ireo amin'ny ady atao amin'ireo jihadista paikady izay hiadina amin'ny asa fampiororona any amin'ireo firenena voakasika izany. G5 Sahel nitanterahana tao Frantsa ny fihaonana an-tampony teo amin'ireo mpikambana dia Tchad, Niger, Burkina Faso, Mali ary Mauritanie. Andrasan'ny filoha frantsay izay nampiantso amin'izao fihaonana izao ny valiteny avy amin'ireo mpikambana raha mila ireo miaramila frantsay izy ireo na tsia amin'ny fandraisana anjara amin'ny ady atao amin'ny asa fampiororona. Ny alakamisy lasa teo mantsy nahatratra 100 mahery ireo miaramila nigérien maty vokatry ny fanafiana azy ireo. Nambaran'ireo mpikambana amin'ny G5 Sahel omaly fa ilaina hatrany ny frantsay arak'izany dia nilaza ny andefa miaramila misa 20 hiatrika ny ady atao amin'ny jihadista ny filoha Emmanuel Macron. Namoy miaramila misa 270 tao Sahel i Frantsa ny taona 2012 antony na ametrahany izao paikady vaovao izao. Izay ary ny tapany voalohany, ireto indray kosa no miandranao anatin'ny tapany faharoa anarahanao ny zanam-pandaharana santé satria dia hiresaka mikasika ny sigara, fialana amin'ny sigara isika ao anatin'izay santé izay. Fanalavana teny kosa indray no entina aminao anatin'ny oyanao arahanao anatin'ny zanam-pandaharana faharoa. Entina ny États-Unis ianao anatin'ny insolita nankalaza ny andro natokana ho an'ireo tsy manao pataloha izay hiakatra métro ny tany États-Unis arahanao anatin'ny hafakely. Ireny ary no miandry anao anatin'ny tapany faharoa aorian'ireto dokam-barotra vitsy manaraka ireto.